Oui, vous savez, c'est un tout petit insecte de rien du tout. Et nous, les humains, quand nous le voyons, souvent nous cherchons à l'écraser parce qu'il ne signifie rien pour nous. Mais c'est une grosse erreur. La réalité, c'est que cette journée mondiale des abeilles a été programmée pour que nous, les êtres humains, nous nous rendions compte que nous-mêmes, nous ne valons rien sans les abeilles. C'est grâce à ces insectes que nous vivons. Parce que c'est par ces insectes que nous avons l'essentiel de la nourriture que nous consommons aujourd'hui. Sans les abeilles, vraiment, nous les humains, nous ne valons rien. Et cette journée, justement, c'est pour nous conscientiser sur l'importance vitale de ces insectes que nous devons protéger. Tena zava-dehibe any amboantsika satria araka ny nambara teo hoe tsisy aina zany eto amin'ity planeta tany ity raha sanatrika ringana ny tantely. Tena mba ampatsiavana antsika zany androany, mba hahatonga sainantsika rehetra hoe mila arovana zany tantely zany satria tena manampy be dia be antsika ny tantely indrindra amin'ny zava-maniry, akoatrany hoe fanafody ny tantely, akoatrany hoe azahoana vokatra ny tantely. Noho izay anton'izay zany dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana hoe satria efa tapaka teny anivon'ny firenena mikambana efa taona vitsivitsy zay efa elaela, fa zao zany tsika tena tapa-kevitra satria nametraka mihitsy ny fitondram-panjakana hoe zava-dehibe ny tantely, ny tontolo iainana, ny fahasalamana, ny fanjariana ara-tsakafo, zany rehetrarehetra zany sy vola miditra avy amin'ny alalan'izany fikarakarana ny tantely zany. Dia ankalaza antsika manokana izy manomboka izao ary anentanantsika ny rehetra mba ho tonga saina hoe arovo ny tontolo iainana, arovo ny tantely, aleontsika manjifa tantely mahatsara ny fahasalamantsika ihany koa zany ary mampitombo ny fiariana ho an'ireo izay misehatra anatin'izany. Ny ministera zany fitondram-panjakana tsy amin'ny lafiny rehetra mihitsy, tena be dia be ny amin'izao fotoana izao ny tolotra sy tohana tosika avy amin'ny fitondram-panjakana ahatanterahana n'ilay velirano, ilay vino napetraka ny filohan'ny repoblika dia fahavitatentsika ara-tsakafo. Zava-dehibe zany. Misy ny programme fiariana afaka manohana, misy ny programme fond de développement agricole afaka manohana, misy ireo tetikasy mba amin'ny fiahin'ny ministera afaka manohana, ary ny teknisianina ministera rehetra dia eo foana eo anilan'ireo tantsapa mokatra ireo. Fa diso dia diso ny hoe tsy mijery na tsy mitsinjo ny tantsaha fitondram-panjakana, fa tena manankina ny ezaka rehetra ao anatin'izany, na ny fotodrafitrasa io, na ny fitaovana io, na famatsim-bolo io, na ny fampianarana sy ny fanofanana io, be dia be ny ataontsika. Fa ny mampalahelo fotsiny aza indraindray dia ireo izay misitraka sy mahita tombotsoa dia matetika tsy dia tena mirehare. Zay angamba ny toetra ny tantsaha malagasy zay, fa betsaka izy ireo ka zay koa zany no anentanana hoe aleo aseho atsika fa tena manohana sy manampy, ary mbola anohana sy anampy ny tontolo-pamokarana zao fitondram-panjakana zao. Ny hoe matianina sy moderna tsy maintsy miroso amin'izany tsika satria zany ny fanjifana mitsena iraisam-pirenena dia mesarota ny andro aman'alina amin'ny kalitao. Tsy afaka tsontsika hijanona ohatrany natao tamin'ny 50 taona lasa na nataon'ireo lay ray aman-drentsika taloha, fa tsy maintsy miaina ao anatin'ny fivoaran'ny toetrandrotsika. Zany ihany koa ilay ezaka ataontsika amin'izao fotoana izao amin'ny fanatsarana ny kalitao. Be dia be ny fitaovana afaka misitraka an'izany tsika, izay ilay fanohanana zay. Na iresaka fotsiny araha ny mahakasika hoe traçabilité na ny hoe fanaraha-maso, tiany mpanjiky fantatra mantsy hoe iza no namokatra nyity vokatra jifainy hohaniny ity. Ka raha ohatra ka misy ny sanatry ny tsy fetezana dia fantatra hoe tany amin'ny fiompy, any anjepy na any amin'ny toerana hafa iza ilay izy, ilay hoe traçabilité. Ary tsika amin'izao fotoana izao zany mametraka ny atao hoe digitalisation, mampiasa ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao zany mba ahafahana mahafantatra aloha iza daholo ny tantsapa-mokatra rehetra amin'ny lafiny rehetra eto Madagasikara. Zay hoe carte planteur digitalisée. Ahafahantsika ihany koa manara-maso sy manampy azy ireo amin'ny fanohanana azy satria
Ilay carte dia multifonction, afaka andefasana vola mivantana. Zay le nambarako teo hoe amin'izao fotoana izao koa tsy ekena ny fanampiana izay ho an'ny tantsaha very eny antsefatsefany eny. Jereo taridrano ankilaila very eny an-dalana mibetsaka fa tsy maintsy mipaka mivantana any amin'izay tokony hisitraka an'izany ny fanampiana izay hoe tafitora-panjakana.